Miarabanareo amin'ny alalan'ity fahitalavitra sy onjam-peo ity aho. Ary manao izao fanambarana izao ho antsika malagasy rehetra tsy vaky volo, indrindra fa ianareo izay nifidy ahy ary nametraka amin'ny fatokisana ho anahy. Sotra indrindra, sotra betsaka. Ny voalohateniko dia ny fisaorana an'Andriamanitra fa dia nitantana sy mivimbina antsika ka natanterahantsika ny fifidianana fiodinana faharoa iny, vita soa aman-tsara izy iny. Ny voaka omaly ny didina voakan'ny ACC izay manambara fa Andriamatoa Andry Rajoelina no lany filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Miarahaba aza ny tenako ary mirary soa sy fahombiazana mandrakariva amin'ny didy sy andraikitra izay endrakitany. Nitety faritra maro aho ary nahita ireo zavatra manjoa sy miantra amin'ny voaka malagasy 250,000. Tena sahirana izy ireo, tena mila fanampiana izy ireo, mila fijerevana manokana. Ka hoe aminareo hoe tsy maintsy mitraka isika, tsy maintsy mifampahery isika. Ka misaotra betsaka tamin'ny fampaherezana zay nataonareo ireo, fa vao raiko avokoa izy ireny, fa za koa mampahery anareo. Ombantsika mandrakariva Andriamanitra ary efa napetrakantsika aminy ny hoavin'ny firenentsika, koa dia matoky sy mino aho fa tsy hafoy nasaraka antsika izy. Eto am-pamaranana dia ti teny aho, ti laza atsarina amin'izay rehefa fanenjehina sy fanaratsiana ary ny fisamborana ary famoahana an'ireo olona tsy manatsiny any amin'ny toeran'ny fonja. Fotoana tokony irosontsika amin'ny fampihavanana izao, fifankatiavana, firaisankina, mba hahafahantsika miatrika ny fampandrosoana ara-toekarena ity firenena malalantsika ity. Koa iaho hoe manantena aho, mino aho, fa raha mbola misy foana amin'ny farany, tsy ho foana akory ny fanantenana eto am-pamaranana, dia miarahaba antsika rehetra tratra ity taona 5,000 ity, mba ho taona hahafahantsika hitan'ny rariny izy ity ary atsapahantsika fa tsy maintsy iroso mandrakariva amin'ny fiainana sahaza azy malagasy tsirairay aby, ary tsy voatako ny hafa ny anjara masandro ny tsirairay. Mino sy manantena aho ary matoky fa ombantsika mandrakariva Andriamanitra, ka dia mametraka izany firarintsoa ho antsika malagasy rehetra izany tenako. Samy teny Andriamanitra.